Am-pifaliana ry havana malala no zontsika mihaona toy izao indray ny amin'ity alatsinainy farany amin'ity taona 2025 ity. Azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, azontsika mandray sakafom-panahy ho antsika koa ho amin'izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Tompontsika ary ny fampiharezana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Alatsinainy 29 desambra 2025, ibanjina antsika ireo hevitra hoe Manantenà an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hoy izaho, Hitandrina ny lalako aho ka tsy hanota amin'ny lelako. Asiako fehim-bava ny vavako raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Nangina mihitsy aho, namihim-bava ka tsy milaza na dia ny tsara aza. Dia nihetsika mafy ny fanaintainan'ny aretiko. Nafana ny foko tato tanatiko. Raha nieritreritra aho, dia nisy afo nirehitra ka niteny tamin'ny lerako aho. Jehovah ô, ampahafantaro ny farako aho sy izay ohatry ny androko. Aoka ho fantatro fa olon-kandalo aho. Indro, efa nataonao vodim-pelatanana ny androko, ary ny fiainako toa nitsinontsino natrehanao. Zava-poana ihany tokoa ny olona rehetra na dia ny matanjaka aza. Aloka tokoa ny fandehandehan'ny olona, zava-poana tokoa ny tabatabany. Miara-reny izy, nefa tsy fantany izay ho tompon'izany. Amen. Aiza re no misy lay tanàna zo Misy trano tsy mba mety sosopo Zay nantenain'i Imanoelina Oh aiza re Imanoelina Any Betlehema Any Bethlehem Any Bethlehem Tany Jodia ny Mpanjaka no nateraka. Any Betlehema, any Bethlehem, any Bethlehem, any Jodia ny Mpanjaka no nateraka. Aiza re no hita Jeso Tompo zo, Tompo manan-kery sy Mpanjakako. Izy no hany mpanadio ny fo, tiako ny ho anilany tokoa. Any Betlehema, any Bethlehem, any Bethlehem, any Jodia ny Mpanjaka no nateraka. Any Betlehema, any Bethlehem, any Bethlehem, any Jodia ny Mpanjaka no nateraka. Dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra mpamindra fo Ianao, koa mendrika hoderaina sy ankalazaina ary omem-boninahitra mandrakizay. Ary tsy misy manakana Anao haneho izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro ny tenanay izay Tompo ô, manoloana ny fahadisoanay ko mifona Aminao, vonoy ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny moforaina izahay. Mitenena Tompo ô, fa vonon-tena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Fitomaniana. Fitomaniana toko fahatelo ka ny andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-33. Mivaky toy izao, anaran'i Jesoa. Ny famindram-pon'i Jehovah tsy nalandritra antsika fa tsy mitsahatra amin'ny fiantrana. Vaovao isa-maraina izany, lehibe ny fahamarinanao, Jehovah no anjarako, hoy ny fanahiko, ka dia hanantena Azy aho. Tsara Jehovah amin'izay manantena Azy, dia amin'ny olona izay mitady Azy. Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana. Tsara amin'ny olona ny mitondra zioga raha mbola tanora izy. Aoka hanjokaiky irery izy ka hangina raha ampitondrainy izany. Aoka hanohaka ny vavany ao amin'ny vovoka izy, angamba hisy antenainy. Aoka hanolotra ny takolany ho amin'izay mamely azy izy ka ho feno latsa. Fa tsy hanary mandrakizay ny Tompo, eny, fa na dia ny mampahory aza Izy, dia mbola hiantra ihany araka ny haben'ny famindram-pony. fa tsy sitrany ny mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay teraka ho anao, tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao indrindra koa. Mofon'aina ho antsika anio ka andrenesintsika teo ny bokin'ny Fitomaniana, toko fahatelo, andininy faha-22 ka faha-33, bokin'ny fitarainan'i Jeremia, ilazana ny toetran'Andriamanitra izay antenain'ny mino. Manantena an'Andriamanitra fa mpamindra fo Izy. Toe-javatra mampalahelo no niainan'ny firenen'i Joda taorian'ny fanaovana fahirano an'i Jerosalema. Babon'ny Babylonianina ny tanàna, novonoin'ny miaramila ny ankamaroan'ny mponina tao aminy, maro natao sesitany, ary ny tena mafy indrindra dia nandrodana ny tempoly. Nahita sy niaina izany ny mpanoratra ny bokin'ny Fitomaniana. Aseho eto anefa fa tsy ny fahoriana izay niseho anio akory no hamaritra ny ho avy. Amin'ny fotoana sarotra toy izao indrindra no tokony hitodihan'izay rehetra mbola velon'aina amin'Andriamanitra. Ny fitiavan'ny olony no hamaizana azy. Mahatoky izy fa tsy mivadika amin'ny fanekeny ary tsy mitsahatra ny famindram-pony. Ny famindram-pon'i Jehovah no tsy mahalany ritra antsika, fa vao isa-maraina izany. Taomina ny olona ry havana mba tsy hanary toky satria mihoatra lavitra ireo fananana sarobidy rava sy potika ny fahatsaran'Andriamanitra amin'izay manantena Azy. Manantena an'Andriamanitra, mitaiza ny olona hazaka fahoriana Izy. Izany ry havana, mitaiza ny olona hazaka fahoriana Izy. Ny olona manantena an'Andriamanitra dia manaiky izay zava-mitranga eo amin'ny fiainany. Matoky izy fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa tokoa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Ny fahoriana izay mihatra aminy no vao mainka mampiombona ny finoany. Antenaina fa mbola ho avy hamonjy azy Andriamanitra. Inoany fa fotoana fohy ihany no haharetan'ny fahatezerany. Fa rehefa afaka izany, ka miverina aminy ny olona ka hamindra fo izy. Ary dia zava-dehibe ry havana ny ambaran'Andriamanitra amin'izany. Eny, fa na dia mampahory aza izy, dia mbola hiantra ihany araka ny habe famindram-pony, fa tsy sitrany mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Saino izany ry havana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomeny anay izay milaza fa mpamindra fo Andriamanitra ary nitaiza ny olona hazaka fahoriana. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay ho amin'ny firenenay, ny amin'izay atao ho fanarenana sy ho fanatsarana hanaovana ny marina ny zavatra rehetra. Mivavaka Aminao izahay ny nanasitrahanao ireo marary, nitahianao ireo asa fitsaboana. Ampionony ireo azon'ny manjo. Vonjeo ireo mantra sy sahirana, ka tohaninao ireo marefo zokiolona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana, dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ilay efa nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fihavana sy ny finoana mba fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.